Info News Volvo. Info News Volvo. Info News Volvo. Dia mbola manatitra ny arabafinatra ao mbampira ritso antsika rehetra mpanaraka tsy tapaka ny recœur la voix de Madagascar TV manda.com sur radio manda.com. Betsaka ny zavatra tsy mbola mety eo amin'ny fitantanana firenena, tsy maintsy misy ny fomba fijery vaovao hanovana izany raha toa ka te hahazo firenena vanona sy mandroso ho marina. Hoy ny fanazavana izay nomen'Andriamatoa James Ratsimba. Izy moa no nitarika ny famelabelarakevitra izay natao tetsy amin'ny tranompokon'olona Analakely. Nampitondrany ny lohateny hoe tondrozotra ny fampiavanana. Tao ato zanatriny vava tsy araky reny nitabatabaina reny hoe hitondra olona an-dalambe na anabataba amin'ny vahoaka. Hatramin'izao zany de mbola misy foana le fampivoriana maraina be lefa tety de efa vedeviny olona teo hoe tsisy zany fivoriany zany ato nyravaina ny olona tsy anatrika nisy tsotra be le izy a fanolorana araka ny teninay teny amin'ny reny laote ville reny hoe amboka amin'ny herinandro zay a de anatina fokotany rehetra izara ny tondrozotra iverinay fa mety asoany firenena zay natsonay hoe tondrozotra ny famirenana fahefambahoaka tompony fiandrana firenena. Io zany a de ny ainga tany amin'ny fokotany sy ny fokon'olona. Hatramin'izay manko ny tondrontranseo sy ny fampiavana firenena natao eto amin'ny tanindrazantsika teto de efa tsy ny vahiny vola de rafitra apetraky ny vahiny foana no napetraka teto amintsika. Amin'ity indray mandeha tya de tsy izany mihitsy ary tsy nytoana n'iza n'izy zay hoe nomena vola na iza iza na mivolanay fa nytanoranay ny manerana ny nosy no mizara ny titondrozotra ity de hojerevana raha mety ho an'ny vahoaka malagasy na ty ny marina amin'izy io de tsotra tsy anakorotana mihitsy zay io a sanatry mivava ary nampiroronao aza ny olona tsy anatrika an'le famelabelarakevitra satria deba ohatra ny natao teny amin'ireo ledy laote ville tsisy afa fa nyto ihany fotsiny a de ho aminay ianareo rehetra lay tondrozotra ny volavolainay ohatrany hoe dina mpiarahamonina zany izy io ary hozarainay aminareo tsirairay avy ireo koa tsy voatery a hoe ny olona ihany sy ny fokotany fa mpitondra rehetra koa de homenay ihan'io tondrozotra io de anjaran'ny vahoaka no misafidy a ny zetiny tsy anereterenana izany izy io sara sy mivava ho a arak'ireny natao hatramin'ny maly ariva hatramin'ny telo maraina mbola maneny ny telefoniko hoe makany esanitra de voasambotra za tompoko tsy izay nge ny tanjona e ho an'ny firenena ny tanjona anafongarana tanteraka ny kolotsaina napetraky ny vahiny ny tanjona iraha antsika malala fa maloto ny kolotsaina napetraky ny vahiny teto isika malagasy de manana ny soto avytsika raha malagasy no na mivarotra na mikasa hivarotra ny ara-pirenena de tsy anaiky isika fa amin'ny io resaka hoe ily zay parsy io de nosotsika io madidy io nefa misy mitady hoe anao négociation n'izy io tady io nefany a fa ianao tsy eo amin'ny fitondrana io foana mandrakizay nosy a de any malagasy ka na tianao na tianao de tsy maintsy averina amin'ny malagasy tsisy ny fidy anao hoe hivarotra tanindrazana teto mazava angambo zay fa ho an'ny malagasy io ary fanazavana atao amin'ny malagasy ny tondrozotra zay hozaraina aminareo a na mitondra fanjakana azy de ho amenaiky io homenaiky tsirairay avy ny tanoranay a de efa manerana ny nosy izy io miantsirabe a matondra zaka mazangay fa fena mbola vao manomboka zahay hoe amin'ny herinandro zay manomboka de efa nanomboka zay ny roa amby sivifolo fokotany eto Antananarivo a de vita koa amin'ny herinandro ambony ny atsasany angambany efa vitanay de ho amena ho amena anareo koa le tondrotra de dinianareo fa nareo nge ny tanindrazana fa tian'ny vahiny e fa reo karana kosa zay bakio ny vahiny andraba ny fiarahamonina malagasy de tekenay fantatra zao fa mafiary eo ampiasain'ny vahiny reo reo ny fitaovany ary tsy anaiky mihitsy zahay hoeny fananany malagasy a ho alainy ny karana laveto fantatra tsara ho izy anao mibaiko azy eo arinao tsisy zay tsy malala an'izany eto Madagasikara ka zao le izy a tambadrotsana mafiany dinay fa tsy ny malagasy.